resaka zordure tsika mampantatra ny zordure misy a zordure zao hitantsika amin'ireny fakon'ny commune ireny misy amin'ireny a zordure avy amin'ny sakafo misy amin'ireny zordure avy amin'ny potikazo misy amin'ireny zordure avy amin'ny matière plastique io matière plastique ananantsika olana amin'izao fotoana zao io hoe ela manarivo taonany zay reny zordure plastique reny ako afaka levony reny fa tao anatin'ny telo taona nanomboka tamin'ny 2013 2014 2015 dia nikaroka izahay dia rehefa nikaroka izahay dia nanomboka tamin'ireny akofo reny nanomboka tamina mangazo maina dia niditra tamin'ny matière plastique niditra tamin'ny eau de vidange niditra tamin'ny menaky tsy miroro dia mbola nitoizany ihany koa tamin'ny bozaka isan-karazany a dia nahita manisika tena nahita reny zavatra tsisy ranazy reny a nahodina ary rehefa vahodina lasa gazoil lasa essence lasa gazy lasa pétrole lasa kérosène fa tena produit tena mifanaraka amin'ny norme internationale mihitsiny zay zavatra resahako zay le matière plastique ho lasa gasoil atao amin'ity machine anankiray ity zany araraka amin'ity réservoir ity dia rehefa tonga ao anaty kio izy a miaraka amin'ny catalyseur satria miaraka amin'ny catalyseur zay vao mivadika ho lasa gasoil dia ho afo mirehatra io a misy température enjehana dia rehefa tratra ny température dia mivoaka ny gasoil mivoaka ny gazy a mivoaka ny lasanty a mivoaka ny kérosène zay zavatra rehetrarehetra momba ny resaka carburant zany a dia azontsika amin'ny alalan'izay matière plastique izay a zay tena manimba ny tontolo iainana amin'izao fotoana izao a fa haitsika mamadika azy a ho lasa vola Nampesana an'ity gasoil ty nefa teo amin'ny valo volana teo dony azy zany le ohatrany miakatra fiakatoka savy ohatrany zany misy puissance kokoa noho ny substance dia iny zao tsika mahita olona eto mitona gasoil makao anatin'le camion dia reny a dia ho alefa test ho atao test reny ho alefantsika iny zao alefantsika any Ambatondrazaka iny any satria any misy an'le motoculteur misy kivôtany a misy tracteur any a misy camion any a azo ampiasana an'ireny zavatra reny a dia hoentina any iny zavatra iny a any ny anaovana test any amin'ny tantsaha olo zany io camionneur rehetra ny camionneur reny camion makahazo fanalamanga reny milongo maka tamatavy reny eto aminay daholo reny maka dia efa manao test zay heritaona mahery zay nanao test amina tomobile amina kubota amina groupe misy tomobile nampiasaina tomobile karazana tomobile misy groupe karazana groupe nampiasaina misy karazana camion nampiasaina misy karazan'ireny le tracteur sy kubota reny nampiasaina ary eo anatin'izay mbola fanomezana ny test zay zay amin'izao fotoana izao fa tena mety mbola manisitrisina zany tena mety a transformation izy reny a ho lasa carburant liquide azontsika ampiasaina isika malagasy dia tsy mamokatra amin'izao fotoana izao tsy mamokatra sika ny carburant liquide na carburant gazeux zany hoe na ny gasoil na ny essence na ny kérosène na ny pétrole lampan reny ampiasaina any ambanivohitra na reny gaz reny afarana daholo reny dia reny produit afarany reny anelanelany 400 hatramin'ny 600 millions de dollars isataona ny volantsika malagasy mivoaka zany hoe afa-efatra ny volantsika malagasy mivoaka zany no nafaran'ireny carburant reny anao bilan tsika anao bilan masika hoe nilanja zavatra anankiray ampidirina dia nilanja zavatra mivoaka na io menaka tsy miroro na io matière plastique na io menaka huile de vidange na menaka inona karazana menaka mavesatra rehefa ahodiny reny amin'ny système ataonay mampiasa catalyseur forononay mampiasa processus forononay dia mihoatra ny 75% gasoil azo dia ny goudron satria tsy maintsy misy goudron avy eo goudron any amin'ny 5% ny goudron misy koa gaz satria ny gaz ilaina ny gaz
afahana manafana ny réacteur dia eo anelanelan'ny 5 hatramin'ny 10% gaz azonay dia ireo variable ireo arakaraka ny filana azy no ampitomboana na inenana azy dia arakaraka ny catalyseur ihany koa na gasoil ny tianao azo na essence ny tianao azo na pétrole ny tianao azo na fuelol ny tianao azo dia arakaraka izay fa zay ny rendement na hoe bilan masika amin'izay zavatra izay dia raha anao tsotsotso zany tsika n'izany raha menga avy amina 1000 kilo anankiray tsika amina menaka tsy milorona matière plastique mahazo 750 litres raha minimum tsika amina gasoil dia mahazo 50 kilo tsika eny lasa goudron dia eo tsika eny mahazo any amin'ny 100 kilo any tsika eny lasa gaz zay raha fehezina amin'ny tsotsotro zany hoe bilan masika na ny ranomasy tsika izay avy amin'izay teknika izay